Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny asabotsy fahefatra amin'ny volana janoary 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alahady fahadimin'ny volana janoary 2025 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona misitokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana Anosibe ny ranomasina avy ny onja iray ka hatramin'ny 1.5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona tsitokotoko ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana Anosibe ny ranomasina avy ny onja iray ka hatramin'ny 1.5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana Anosibe ny ranomasina avy ny onja iray ka hatramin'ny 1.5 metatra. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hatratra 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona misokotoko ny andro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro any atsimon'ny Ampanihy. Adim-panonjana Anjozabe ny ranomasina avy ny onja iray ka hatramin'ny 1.5 metatra, hatratra 2 metatra manakaiky ny tanjona Vohimena. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Anoratandrifin-drahona ny alina sy ny maraina. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Atim-panja ny ranomasina avy ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hisy tandrifin-drahona mety harankotroka indrindra fa ny maraina. Ho avy atsimon'ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny tolakandro ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hisy tandrifin-drahona mety haran-kotroka. Ho avy atsinanana ny fitsofoky ny rivotra ny maraina ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.